avec Infinity Automotive dans le JT. Ny le JT miaraka amin'ny art de vivre. Cornstick mampifalatsika atao anatin'ny le JT. RTL manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny Dreamina tonga soa atao anatin'ny logité amin'izao alarobia fa 20 ny volana novambra izao. Maromaro ny vaovao izay hoentinay aminareo androany, ao ny kolotsaina, ao ny fanatanjahantena, ao ny fait divers, ao ny sosialy, ny anomboantsika azy dia ny politika miaraka amin'ny farano soavina. Anahoana ianao Riza, ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny logité any an-tokantrano any. Vaovao avy any amin'ny primature avy hatrano anomboana izao vaovao izao satria dia fantatra fa nampivory ireo fianakaviam-be iraisam-pirenena ny SADC ary ihany koa ny firenena mikambana ny Prime Ministre Omer Berzika androany teny amin'ny lapany Mahazoarivo. Tamin'izany ary no nanapahana ny hevitra fa hatsangana ny komisiona manokana mahaleo tena hisahana ny raharaha any atsimo. Andeho arahantsika ary ny fanampahanazavana. Nampahafantatra ny zava-misy any atsimo sy ny mikasika ny Amnesty International androany ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta teny amin'ny lapany Mahazoarivo. Be ny resaka mandeha manodidina ity raharaha ity ka izany no nahatonga ny fitondram-panjakana anamafy ny fandraisany andraikitra manomboka izao. Androany dia nanapa-kevitra izay tato fa asina izany fanadihadiana tsy miankina izany. Izy no hitondra an'izany hiarahana amin'ny Nations Unies mbola horesahana ny fomba izay anatanterahana izany. Fa eken'ny gouvernemanta nisy iny zany fanadihadiana tsy miankina zany ahafantarantsika izay tena marina. Efa misy ny fanadihadiana ataon'ny gouvernemanta, ataon'ny mpitondra fanjakana fa indrindra ny zareo rehetrarehetra tompony andraikitra ambony amin'ny fandriampahalemana. Tazana nandray anjara tamin'ny fivoriana araka izany ireo tompona andraikitra ambony ny mpitandro filaminana, ny fianakaviam-be iraisam-pirenena, ny SADC sy ireo masoivo miaso eto an-toerana. Andrasana ny mety toy ity fanapahan-kevitra ity raha izy fiantraikany amin'ny fifidianana na tsia. Fa ny famerenana ny asin'ny tany sy ny fanjakana malagasy kosa no tanjon'ny antoko malagasy tonga saina. Milaza ny ahatanteraka izany ny filohany Roland Ratsiraka ao anatin'ny zatoandro. Izany moa no fantatra androany nandritra ny Congrès national n'ity antoko ity. Tsy maintsy atao ny fifidianana filoham-pirenena ary ny filoha izay olany eo kosa dia tokony ahafantatra ny malagasy mahay mijery ny toe-karena sy ny sosialy hoy ny antoko MTS androany nandritra ny Congrès nationaln'izy ireo. Vonona ny amantatra ny olana fototra eo amin'ny malagasy toy ny lafin'ny fambolena, ny tsy fananana asa ary ny toe-karena izy ireo raha ny nambarany ihany. Andray anjaran'ny fifidianana rehetra ary vonona hananja ny lalam-pifidianana ny antoko malagasy tonga saina ka izay kandida rehetra irosaka amin'izany dia hiala alohan'ny fepitaona araka ny efa nofaritany lalam-pifidianana. Araka izany dia hanolotra ny Roland Ratsiraka ho filoha ity antoko ity araka ny nambarany. Milaza ny anova ny toe-piainan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny araka ireo efa voalaza ireo ny antoko ao anatin'ny zatoandro. Amerina ny asin'ny tany sy ny fanjakana malagasy izy ireo raha ny nambarany. Mbola manamafy ny filohany fa fampahafantarana ny antoko no antony ity lanonana ara-politika ity fa tsy mbola fampielezan-kevitra akory. Vaovao mahakasika ny fiaramanidina Air Force One 2 sy ny mikasika ny pasiporo n'Andriamatora Valomanana filoha teo aloha ary ny fiatraikan'ny fivoriana teny amin'ny parlemantera ny tetezamita tamin'ny Afakomaly no entina aminao manaraka. Nanao fanambarana ny filoha teo aloha Valomanana marika mikasika ilay fiaramanidina Air Force One 2 fa fananam-panjakana izy iny. Nilaza izy fa vola avy any am-paosiny manokana no nividianana azy. Vola izay mitentina $10 tapitrisa. Tsy ho fananana hoay hoy ity filoha teo aloha ity no nividianako azy fa mba ananan'ny fanjakana fiaramanidina manokana ho azy. Araka ny vaovao navoaka ny onjam-peo RFI omaly dia nolazaina fa nosy toy ny fitsarana afrikana tatsimo taminy indray ny pasiporon'ny filoha teo aloha any Afrika Atsimo. Voalaza fa ny fanohizana ny fanadihadiana mikasika ny raharaha 7 febroary no antony nandraisan'ny fitsarana ao Afrika Atsimo ifanapahan-kevitra io. Niteraka resabe ankehitriny ny fivoriana ny arahan'ny mpikambany filan-kevitra ambony tetezamita sy ny gouvernemanta Afakomaly. Tsapa ho mitafy henatra ireo samy mpanao politika. Niseho teo avokoa ny tsy fifanajan-toerany, indrindra ny fanasoasoana ny Prime Ministre. Maro amin'ireo CST ireo anefa no milaza hilatsaka ho filoham-pirenena ka mampanontany tena ny ankamaroan'ny vahoaka ihany ny fiatsika nandritra ny fihaonana. Izay ny vaovao politika iresaka ny fait divers ndraisika miaraka amin'ny Jerry Edouard.
miarabanao Jerry. Miarabanareo miarada ary miarabanao izay manaraka ny le JT amin'izao takariva izao. Lehilahy iray mpampanofa fiara no mbola tsy nandoavany ilay olona torina ny vola ofany fiara izay nofainy moa zany. Araka izany dia nametraka ny fitoriana teny amin'ny komisaria iray teny toerana izy teto Andrenivohitra ary dia gaga tanteraka ny mpitory rehefa nahare ny vaovao fa dia hoe tafatsoaka tampoka ilay olona notoriana. Manazava ny lehilahy. Izy aloha dia tena fahagagana mihitsy satria ngamba miasa ny polisy zay dia tena tsy hidiranay mihitsy hoe olona teteno izany atao hoe fa misy ny taratasy ny rehetrarehetra araka lazateriny voalohany misy mifanarahana teo amin'ny fototany izay nentina teny amin'ny polisy tsy ngamba tsy izahay ngamba ny tokony hoe hiasore zay olona teteno dia mahasany azy moa fa dia fahagagana ao anay misy moa ny problème zay seo teo anivon'ny tribunal ho an'ny fitotonany préfet dia fiamoran'ny dossier ray nefa izay mba nieritseritra tamin'izay manao hoe io ny antony ilan'ny polisy hoe miantson'ny polisy anay na fanarahana ankaraha sy hoe olona zay tokony zay olona nananay vola zany nefa moa tsy izay zany natonavana tany fa dia hoe gaga fa teniteny izy manao hoe mitsoka le olona tamin'dinana ray mitsoka atao ny violent zay mangeam-piatoana fa zao zavatra nisoa tamin'izay araka filaza toy zay zay zavatra lazain'ny polisy manao hoe tonga tao izy dia hoe nambaitaka hivavaka hivoaka amin'ny violent dia izy hivoaka amin'ny violent amin'ny dimy maraina dia tamin'izay no ny manarotanyty nanan'ity mitsoka tamin'ny fotoana. Dia izay no mahakasika ny vaovao iny antso ho an'ireo tompon'andraikitra no mbola ataony ilay olona no izay vaovao somary sady mampime no mamenatra ihany hoe tafatsoaka ao amin'ny toerana iandrasana anao ny ianao dia mampametra-pantaninany amin'ny asa sy andraikitry ny mpitandron'ny filaminana. Dia mbola mahakasika izay mpitandron'ny filaminana izay ihany mitohatra ny opération moto izay tanterahin'ny polisym-pirenena ary dia teto Antomadinika eto amin'ny PPA 4 Rantaniavo ohatra dia mizotra am-pilaminana ihany izany na dia eo iaza no ahitana ny tadimolanao tsindritsindry madinidinika marihana fa tokony ara-dalàna avokoa ny taratasy rehetra toy ny facture, ny assurance, ny vignette ary ny taratasy fahazon-dalana mitondra moto na ilay permis de conduire raha toa ka mihoatra ny 50 cm3 ilay moto. Tsy azo adino ihany koa ny aroloha izay tokony mbola anaovana foana na ho an'ny eo aloha izay amin'ny hoe ilay mpitondra na ilay entina. Vaovao mahakasika ny any Morondava kosa indray dia ny momba ny allée des Baobab. Tsy ninihana ny nahatonga ny afo nirehitra tany amin'ity toerana ity ary olona 50 no nohainoana tamin'ny fanadiadiana izay natao tany an-toerana araka ny resaka ny fanaovana tamin'ny tompon'andraikitra atao amin'ny ONG Fanamby. Tany ivelan'ny faritra Voary no niatombohan'ny afo ary nitatra taty anatiny izany araka ny fanazavana nataon'ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny ONG Fanamby izay misahana ny fandrindrana ny faritra Voaro. Tsy natao fananina io olona maro no voarorisy nonono ny zandary eo amin'ny 50 mahery eo izy ireo zao no natao fanadihadiana tao. Mbola tsy fantatra zany aloha hoe iza no navandoza. Fa tsy fananina ka fanao any ndory tanety dia izay no mila porofona sady fantatra koa hoe taiza no nanomboka ny afo dia mora ny manao ny fanadihadiana avy eo. Amin'izao aloha dia ny fampandraisana andraikitra ny romponina zany no zava-dehibe dia io ihany koa ny mba hiarovan'izy ireo ny toerana misy azy. Araka ny fanazavana ihany dia doro tanety izay nihitatra no fototry ny afo. Fanao matetika amin'iny faritra iny mantsy izany amin'izao vanim-potoana izao ary ny rivotra izay mitsoka mafy no nitondra ny afo tao anatin'ny faritra Voaro. Efa niantoerana ny ministry ny kolotsaina sy ny vakoka miaraka amin'ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny rano sy ny ala manatanteraka ny fambolena ny zanaka hazo vaovao. Fantatra ihany koa fa tsy nisy voakitika ireo baobab izay namboleny ny filohan'ny teteza mita.
farany kosa dia vaovao iray avy any amin'ny faritra avaratry Antananarivo na koa avaratry Ivato ny marimarina kokoa dia tranga niseho tany amin'ny tanàna iray tany tonga nanafika tao ny jiolahy mbola tsy misy aloha ny mahagaga amin'izay fa dia fanafiana toy ny rehetra mandroaka entana miaraka amin'ny tsindritsindry rehetra tsy nisy aloha ny ainana fohy nanirina ratra tamin'ity tranga ity saingy ny nahagaga sy ny nahatalanjona ny vahoaka sy ny mponina tao amin'ity tanàna ity dia ny nahita ireo mpitandro filaminana tao amin'ilay poste avancé ny gendarmerie pirenena tao zany izay nandeha ny antso vonjy ny tsoaka zay fitantaran'ilay olona angamba azo atao hoe retrait stratégique ave raha ohatra ka hoe zay ny azo ilazana azy na koa hoe zay ny azo hitondrana azy mahagaga ihany aloha na mahita ny hoe ianao izay mpitandro filaminana ihany no mandeha mitsoaka mandositra mahagaga ny mahita an'izay ary tany avaratry Ivatany no nitrangany izay toe-javatra izay. Misaotra andrery teo amin'izay vaovao mahakasika ny tranga maro samihafa izay hiditra eo amin'ny vaovao sosialy tsika miaraka amin'ny Rindra Tahiry. Manao ny Tahiry? Miarabanareo ary ankafaliana ihany koa no iarabananao mijery ny logité amin'izao fotoana izao manitra ny mponina mipetraka manodidina ireo valan-javaboary misa efatra any amin'iny faritra avaratra Antsinanan'ny Nosy. Anisan'izany moa mahatonga an'izay fahantrana ny sy fisiany asa fivelomana eo ihany koa ny takaitra navelan'ireo rivo-doza izay nifanesy tany amin'iny faritra iny no sy niavina androany ary ny taratasy mpifanarahana teo amin'ny vondrona Eropeana sy ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana entina anampiny ireo mponina ireo fanazavana. Ambany dia ambany ny fari-piainan'ireo mponina mipetraka manodidina ny valan-javaboary Masoala, Mananara, Zamena sy Ambatovaky any amin'ny avaratra Antsinanan'ny Nosy hoy ny tatitry ny Madagascar National Park na ny MNP. Voatery mandoro sy mampiasa tsy ara-drarin'ny arena amin'ireo valan-javaboary ireo ny mponina noho tsy fahampian'ny fidiram-bola sy ny famokaran-tsakafo ary ny faharavana napetraky ny rivo-doza izay nifandimby tamin'ireo toerana ireo. Nisokatra nanomboka androany ny tetikasa entina nampian'ireo mponina manodidina ny valan-javaboary efatra voatanisa tetsy aloha. Ireo anankiefatra io zany no anatanteraka ny asa any am-potony ary amin'izay fotoana izay dia miara-miasa amin'ny vahoaka amin'ny fanatanterahana asa madinika. Ohatra amin'izany fanatsarana ny fambolena, fanomezana an'ireo teknika, fanomezana azy masom-boly, ao koa ny fanofanana, ao koa ny fitrandrahana ohatra ny ireo plante voajanahary na hoe zava-misy voajanahary amin'ny resaka huile essentielle ary tsy adino ny fiarah-mitantana ny foto-drafitr'asa ekonomika. Ny fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana ahitana ny GRET, M, AVSF sy ny CAIR avy any Frantsa no iara-iasa amin'ny MNP sy ny vondrona Eropeana amin'ny fanatanterahana ny tetikasa manodidina ny 3 hetsy eo ny mponina ao amin'ny faritra Aloatra Mangoro, Analajorofo sy Antsinanana no azo tombony amin'ity tetikasa ity. Fa miantraika mafy any amin'ireo mponina ny fandalovan'ny firenena amin'ny krizy amin'izao fotoana izao mampijaly azy ireo ny fahaverezana asa hita ihany koa fa renim-pianakaviana ny ankamaroan'ireo mamelona ny tokantrano iray any amin'ny fokontany Ambohimirary sy Ambatokara Ndaondray arahana ny mahakasika izay. Maro ny fianakaviana sahirana eny amin'ny fokontany Ambatokarana sy Ambohimirary vokatry ny tsy fananan'izy ireo asa mari-potitra sy mahavelona. Nanampitrotraka ny fahasahiranan'izy ireo ihany koa ny fitarazoan'ny krizy. Ny mampalahelo dia saika vehivavy avokoa ny ankamaroan'ireo mamelona ny fianakaviana iray manontolo. Misy ny sarabady, ao ihany koa anefa ny manantena na tsy anasa mihitsy ilay lehilahy. Daholo izany ako zany. Inona ny amelomanao anazy? Mbo mipetraka kely eo an-drano eo dia manino ty manao ino ty zao manano hoe dia le zanako anankiray aloha zao dia tsy mianatra fa manampy azy lamatokely zao efatra amby valopolo. Dia mamela kamboty anankifiry moa zareo? Anankitelo. Anankitelo? Enao rery no za rery tsy manandray aman-dreny tsy manana ao. Ny karama tsy misy, ny vidim-piainana miakatra be
fa inona ny ataonao? Ny ataoko izao tompoko dia mikaramarama manao fampitemena azy. Za izao raha mandeha ny karama dia mampiditra 25 na 20 000 isan'andro. Indraindray moa rehefa tsy misy dia tena tsy misy. Ny fahitana izany fahasahiranana izany no nidinan'ny fikambanana tanora miantsehatra na tamiaty eny an-toerana ka nanoloran'izy ireo fanampiana ho an'ny fianakaviana heverina ho miaina anaty fahasahiranana indrindra. Raha kapoka zany dia ny mahakasika ny fiainan'ny mponina amin'ny andavanandro ilay izy satria nitondra vary zahay ho an'ny be antitra izay loharanony pirany ireo ka tsy azo atao mihitsy ambany zavatra. Misy efa tsy afaka miasa tsony dia mba mitondra ny voatsirambin'ny tanany izay mba ho fanampiana azy ny amin'ny androany. Dia eo koa ny fitaovam-pianarana ohatrany hoe ny stylo sy ny kahie satria ny efa mividiny iray aman-dreny amin'izao fotoana izao dia raha mahita fa ambany dia ambany ka mba mitondra tolo-tanana kely ihany. Dia eo koa ny solon-tsakafo moa nisy biscuit kely ho an'ny zareo. Dia ny fitaovana fanatanjahantena moa zany ho an'ny tanora mpanao rugby. Andraindrain'ireo mponina mipetraka eny amin'ireo fokontany roa ireo ny fitondrana vahaolana maharitra toy ny fanomezana asa sy ny fitsonjovana ny zokiolona tsy manana antom-pivelomana. Eo amin'izay vaovao sosialy izay raha iresaka fampianarana isika dia samy mahafantatra fa ny fanabeazana sy ny fampianarana no antoka anankiray eo amin'ny fampandrosoana ny firenena. Ilaina noho izay ny fanatsarana hatrany ny lafin'ny fampianarana ary anisan'ny mireharefa na vita be teo amin'izay lafin'izay ny lycée katolika Miarinarivo, lycée anankiray izay efa mankalaza rahateo ny fahafitopolo taonany. Fitopolo taona izao no nitsanganan'ny lycée katolika Miarinarivo. Efa namoaka mpianatra maro izy nandritra izany. Anisan'izany ireo sasansasany amin'ny mpitondra firenena ankehitriny. Raha tsy aivony, ny évêque Rahamaro Sandratana no nanorina ny lycée. Tanjony tamin'izany andresin'ny fahantrana satria zanaka tantsany ankamaroan'ny mpianatra tao. Ankehitriny, mankalaza io fahafitopolo taona ny orenan'io ity toeram-pampianarana ity. Anamarian'izany ny fanatsarana ny kalitaom-pampianarana, ny tontolo iainan'ny sekoly amin'ny ankapobeny, avaozina ny teknôlôjia vaovao, ampiana ny boky, hatsaraina ny efitrano fianarana. Manainga ireo mainty milalin'ny sekoly ny mpandrindra ankapobeny fampianarana araka izany ny 420 hatramin'ny 420 May 2024. Ny fanabeazana no antoky ny fampandrosoana ny firenena ka tokony ampiroboroboana izany. Amin'izao akatoky ny fety izao kosa dia tsy dia mbola mirony eo amin'ny haingotrano amin'ny fetin'ny krismasy ny ankamaroan'ireo olona eto Antananarivo. Ny tsenan'ny akanjo sy ny pataloha kosa dia anisan'ny tena mandeha dia mandeha. Izay no tsikaritra voalohany tamin'ny andro voalohany amin'ny Big Shopping. Mahasarika ny ankamaroan'ny olona hatrany ny mitsidika hetsika karakaraina orinasa sy mpivarotra, indrindra amin'izao akatoky ny fety izao. Anisan'izany hetsika Big Shopping teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina izay nisokatra androany. Trano eva maherin'ny zato isa no nandray anjara ary mpivarotra akanjo, ny asa tanana malagasy sy ny kojakoja ho an'ny vehivavy no tena maro anisa. 500 isanjato hatramin'ny 50 isanjato no fihenam-bidy ataon'ireto mpandray anjara ireto. Ny tsenan'ny akanjo sy ny pataloha no tena mandeha. 3,000 no ambany indrindra, 5,000 sy R1 eo no ambony indrindra. Ankoatr'izay, nahasarika ny maro ihany koa ny tsenan'ny asa tanana malagasy, tao ny haingo sy firavaka, fatao ihany koa ny kapa hoditra. Samba ny teto Antananarivo no nisian'ny hetsika Big Shopping andro voalohany androany ary hita fa efa mihamaro ihany ny olona tonga mitsidika ity hetsika ity. Raha ny fijery dia ho tsara ny fahitana azy satria voatapaka andro maraina moa zao tsika ary misy manateza efa tena ho tsara satria araka nefa napetraka hatrany am-boalohany dia liquidation ny thème tamin'ity zany hoe liquidation zany misy entana mora dia mora tokoa ary tena vidiny tena farany ambany ato ka dia azonay antoka tanteraka zany ny fahatsarany hetsika amin'ny teny mitoraka ity ary vazo no liquidena fa tsy entana stock akory. Tsy nahitana kojakoja na haingon-trano amin'ny fankalazana ny Noely kosa nefa ity hetsika ity. Ny kilalao ho an'ny ankizy ihany koa dia ankavitsiana. Itoy hatramin'ny alahady zao ny hetsika, mahatoky ireo mpikarakara fa ho tsara ny vokatra. Eo amin'izay resaka lamba izay dia misedra olana ireo orinasa marobe any Bangladesh amin'izao fotoana izao ireo orinasa izay mpamoaka ny lamba ho hitantsika ny andinin'izay aoriany dokam-barotra.
Que vous soyez à Madagascar ou en France, utilisez votre numéro prépayé RTL et continuez à recevoir des appels et SMS. RTL, le seul opérateur malgache à offrir le roaming prépayé en France. RTL. Tanterao no fonmenaky ny ainao mba hitoviny amin'ireo zaza rehetra tahaka azy. Ampiasao My Baby ho antoky ny fahasalaman'ny zanakao. Baby shampoing Fit Floral feno vitamine tena manadio ny volon'ny zanakao. Milk Sup manatsara ny hoditry ny zanakao noho ny camomille izay misoroka ny aretin-koditra. Skin Protective Lotion misy citronnelle hitina amin'ny moka. My Baby tena tsara tokony ho ampiasana isan'andro. My Baby soa ny zanakao. raha mitady fiara occasion sady tsara kalitao no tsara kodikody ianao aleo miara-miasa amin'ny matianina azonao tany manafatra fiara avy any ivelany amin'ny Infinity Automotive. Misy fiara mafy be azonao isafidianana arak'izay tianao na araky ny fahita-mividinao. Raha malinanao zany tolotra izany dia tsy dio ary ny www.mada-infinity.com. Safidio ary fandriodeny zao ary ny fiara mety aminao. Fividianana fiara amin'ny fomba vaovao na ianao afa-po na miverina ny volanao. Restaurateur et professionnel de l'hôtellerie, Art de Vivre vous propose toute une série de vaisselles et de couverts sobres et chics pour une présentation élégante de vos tables. Offrez à vos chefs la sélection très raffinée d'ustensiles de cuisine en inox, chauffe-plat, coutellerie, thermos. Faites de votre restauration une référence en art de la table. Art de Vivre, le prestige de vos tables. Art de Vivre, route d'Anjouj. Misaotra anao trano mbola miaraka aminay eto amin'ny Dreamina atao anatin'ny logité isika izao ary hijery ireo vaovao avy any ivelany. Ny voalohany amin'izany dia vaovao azo atao hoe mampalahelo ihany mahazo ny Pays de Galles satria io tanàna anankiray ao Grande-Bretagne io amin'izao fotoana izao dia tratra ny tondra-drano lehibe dia lehibe efa ho herinandro izao no niakatra ny rano tao amin'ity tanàn'ity ary dia ny amin'ny androany manokana dia nisy vatana mangatsikana vehivavy iray indray tratra hita tao anatin'ny tranony izany hoe taony nahafaty azy mampiakatra ho efatra ny maty tao anatin'izay herinandro izay. Trano 100 kosa no potika any amin'ny Pays de Galles ary ponina anjatony maro no efa tsy maintsy navoaka nyity tanàna ity mba hifindramonina satria dia manahirana ny fiainana ao amin'io toerana io. Mbola ahina tsy hidina ny rano aloha amin'izao fotoana izao na dia hoe tsy hisy intsony aza aloha ny orana mandritry ny 2 andro. Ny mpamboly sy ny mpiompo kosa izay hitantsika mitaraina amin'ny sary izao dia malahelo mafy satria dia izy ireo no tena voa be dia be ao anatin'ity tondra-drano ity. Ry zareo rehetra izao dia nieritreritra mihitsy fa toerana avo no misy azy kanefa dia nisy biby 5 teo eo izay tsy hita lasan'ny rano na maty. Ny Prime Ministre David Cameron kosa hitantsika amin'ny sary izao izy moa dia nampanantena tamin'ireo traboina rehetra fa andovola ny assurance hoy izy ary ny mpiandraikitra ny tontolo iainana dia ametraka tetikasa sy fepetra vaovao hiarovana amin'ny zava-mitranga toy izao. Ny vaovao manaraka kosa indray dia vaovao avy any Bangladesh no resantsika teo ny resaka lamba ary dia mahakasika an'ireo mpiasa amina orinasa lehibe aty amintsika moa izy izao dia mety hoe mitovitovy amina orinasa afakaba fa ny any moa dia orinasa lehibe maro be mihitsy no atao hoe mpanota lamba nilahatra ireo mpiasa ireo tamin'ny androany manokana naneo ny atezerany satria dia nisy orinasa iray izay main'ny afo ary nahafaty olona 10 izay famaizan'ny afo izay. Atao anatin'izay afo maizay dia nisy mpitana toerana ambony amin'ity orinasa ity izay nosamborin'ny polisy satria izy ireo dia vororoy fa nahita maso nanatry maso ny zava-nitranga nefa dia nanome baiko ny mpiasa rehetra mba hijanona nolazain'izy ireo fa fanazarana fotsiny ihany no nitranga fa mbola tsy tena afo ary dia nijanona tao tokoa ireo mpiasa marobe ireo. Vehivavy no ankamaroan'ireto maty ireto ary na nisepotra na nitsambikina no nahafaty an'ireo vehivavy ireo. Izy ireo moa izany dia mpanamboatra ny polo na t-shirt na ireo akanjo mianja ho an'ny orinasa Europeana. I Bangladesh dia tsara hampatsahivina ihany fa firenena faharoa mpanamboatra akanjo sy mpanondrana akanjo manerana an'izao tontolo izao. Izay ny vaovao avy any ivelany voalohany mbola hiresaka ny vaovao avy any ivelany tsika ao anatin'ny insolite.
lehilahy anankiray efa lehibe dia lehibe no horesantsika Joel Loeken no anarany ary izy dia tompony ity orinasa anankiray antsoina hoe Loeken Village Food ity karazana supermarché izy araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Izy dia tompony mpamorona n'ity Loeken Village Food ity ary nanambara izy fa tsy handray an-tanana intsony ny orinasa ny manomboka amin'ny taona 2024 ny fanapahan-kevitra izay nahavariana ny maro kosa dia ny hoe omeny ny mpiasany rehetra izay misy 400 ity orinasa ity fa tsy ho amidiny amin'izaniza zany hoe ireo mpiasa 400 indray manomboka izao no tompony manomboka amin'ny taona janoary 2024 ity zao dia iray amin'ireo mpiasa ireo izay nilaza fa tena gaga dia gaga tamin'izay fanapahan-kevitra izay kanefa dia mahafaly anay ihany koa izay fanapahan-kevitra izay hoy izy ny lehilahy izay tompony orinasa moa dia nanamafy fa efa nisalasala elaela ihany izy taloha nanapahana an'izao hevitra izao maromaro ihany koa ireo orinasa lehibe izay nikasa hividy an'ity supermarché ity fa dia tsy nomeny izay zany no fanapahan-kevitra farany hitany fanety satria hoy izy ireo mpiasa rehetrareo no nampiroborobo sy nampandroso an'ity Loeken Village Food ity any Bemidji any Minnesota any États-Unis no misy azy. Ary ao anatin'izay insolite izay ihany misy vaovao anankiray izay fandresantsika tamin'ny afaka omaly tany Chine ho jerentsika kely ny sarin'ity trano izay nahavariany ity satria dia nipetraka teo ampovoanina arabe anankiray efa taona izy mivady no nangatahana hiala n'ity trano ity nangatahany gouvernemanta sinoa fa dia tsy nety niala mihitsy ny gouvernemanta teo ankilan'izay dia nanohy ny fanamboaran-dalana ary dia vita somatsara ilay lalana akoatrany teo amin'ny trano fantatra zany amin'izao fotoana izao fa dia efa niala ihany koa izy mivady ary dia rava ilay trano efa milamina soamatsara ny lalana tsy misy tapaka ary tsy misy trano intsony ampovoaniny. Izay zany ny hafarany ny tantara iray iny ny gouvernemanta ihany no nandresy tao anatin'ilay fibodonany ny toerana anankiray iny hiditra eo amin'ny vaovaon'ny kolontsaintsika. Ny fihiran'ny Gottlieb ny hiran'ny Luce Andrianjaka hiaraka amin'ny ihany koa Ivy izay antsany hiran'ny Henri Ratsimbazafy mandritra ny fankalazana ny 10 taona nahafatesany Luce Andrianjaka. Ny alahady 2 Desambra izao no fiakaratsehatry Gottlieb sy Ivy izay hiran'ny Luce Andrianjaka sy Henri Ratsimbazafy. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny 10 taona nahafatesany Luce nietsika amin'ny hoandro ihany koa no ivoan'ny rakirany Got sy Ivy toy izao ny fanazavany Gottlieb izay indrana ny feomangany Luce Andrianjaka. Tonga ny fotoana hoe anaovana ny Luce Andrianjaka dia efa fotoana efa ela izay nieritreritran'izy io fa mitateraka izy amin'ny 2 Desambra io dia mahafinaritra fifanojokevitra amina fotoana mahamety azy. Ny mahatsara an'izy io zany dia ohatran'ireny hoe mandeha mamonjy toeram-pisakafoana ianao dia mihinana sakafo anankiroa tena samihafa trondro dia hena ohatra. Izay ny vaovaon'ny kolontsaina iresaka ny handisport iresaka ny basket ihany koa tsika ao anatin'ny fanatanjahantena miaraka amin'ny Andry Lalaina Andriamasy. Manao ny Andry Lalaina? Miarabanareo dia miarabana ny atokantrano nanomboka androany tetsy amin'ny ANSP Flo ny fiadina tomponakany Madagasikara eo amin'ny taranja mpanatanjahantena natokana an'ireo olona manan-kilema ara-batana na ny handisport zany ny taranja basket aloha nanokafana zany androany fa rahampitsy kosa voanomboka ny taranja tsipika nety be. Totsy isy ahovoka firy ny ekipan'ny 3FP avy any Toliary izay tomponakany Madagasikara farany sady tompony amboarany Ramasina Indianina ireo faritra 5 hafa miatriky ity fiadina izay tomponaka Madagasikara taranja basketball ho an'ireo olona manan-kilema
tanterahana eny amikanjany ANS Ampefilo ankehitriny ity. Samy no mitsanony ry sambalasy ny ekipany avokoa ireo faritra roa mpiray vondrona aminy. Tamin'ny isa mavesatra 7.2 no nanamotsanan'izy ireo any Antsirabe, ary tamin'ny isa mavesatra 3.7 ihany koa nandavony anambositra. Na izany aza dia tafita ho any amin'ny lalao manasadalina ary zareo avy any andrenivohitra Moromania izay navita nandavana Antsirabe tamin'ny isa 4.7 ihany koa. Teo amin'ny Skady be kosa dia ratsy ny vokatra ho an'ny ekipan'ny CIA Ambodinisotro ny solitena Antananarivo izay lefitra ny tomponakany Madagasikara. Lava mifanilo avy amin'ny Boeny tamin'ny isa tery dia tery 9-3 ny naina sy ny ekipany, ary mbola niondrika teo anatrany Fianaratsoa ihany koa tamin'ny lalao farany tanterahany tolakandro io. Ry zareo avy any Boeny no tanany larina voalohany satria efa nandava matsiatra ambony tamin'ny isa 10-20. Raha mpitso maraina ny mikanja amin'ny tafon'ny ANS Ampefilo moa no anaovana ireo lalao manasadalina roa 3FB Toliary ifandona amin'ny Fianaratsoa sy Fanilo Mahajanga ifampikatroka amin'ny Ambositra. Anomboka rapitso lakandro koa ny fiadina izay ho tomponakany Madagasikara ho an'ireo manakile marabatana eo amin'ny taranja Tsipikanety be. Fa eo amin'izay setry ny fanatanjahantena izay dia mahazo vahana eto amintsika ny fikarakarana fifaninanana azakazaka lavitrizaka izay sady fizahantany raha teo moa isan'izany ny fananana ultra trail des eaux plateau na ny UTOP zany izay tanterana eto amintsika saika isa-taona izao. Tsy mitsaha-mitombo isa-taona ireo mpandray anjara amin'ity fananana azakazaka an kilometatra maro mampitohy Antananarivo any Mantasoa izay sady fizahantany raha teo ity. 10 izany nandritra ny andehany voalohany ny taona 7 niakatra 100 ny taona 10 200 ny taona 1 ary tafakatra 5 nandritra ny andehany faefatra tamin'ity taona ity. Fandrin'ireo tompon'andraikitry ny fikambanana Ultra Trail des Eaux Plateau tarihan'ny filohan'ny vaovao Volcanique Akira moa ny anatratra ho tanjona mba hiakatra 500 any ho any ireo andray anjara amin'ny andehany fahadiminy UTOP amin'ny volana May 13 avy izao. Araka ny fanazavan'ny filohan'ny UTOP ihany dia anaovan'izy ireo ezaka goavana ny amin'ny tanany fisoratany narina ao anatin'ny fotoana fohy ho an'ireo tendray anjara ao anatin'ny faninanana UTOP mba ananana fotoana hanatsarana ny fikarakarana sy ny fanatotosana ity andehany fahadimy ity. Tanjon'izy ireo raha teo ny fanamafisana sy fampisongadinana ity fananana ity eto Madagasikara sy atenivon'ny ranomasina Indiana ary hatrany Afrika mihitsy aza. Ny fiandohan'ny volana Novambra lasa teo no nanaovana fivoriam-be nanavaozana komity mpitantana ity fikambanana ity izay ahitana mpikambana 770 eo ankehitriny. Fifananana maro no efa nandraisan'ny fikambanana UTOP anjara toy ny Sal Ride, GRR, Eco Trail de Paris, 6666 Occitan, Trail de Colorado, ary farany teo ny taona 20 ny Grand Raid de la Réunion et Trail Bourbon izay nandraisan'ireo mpikambana 70 anjara ka samy tonga hatramin'ny farany avokoa izy ireo. Ary ny taranja basket dia nanomboka ny sabotsy teo ny fananana fety de basket nikarakarain'ny Andray Sorty basketball na ny AT2B izany izay nitanterahany tena mikanjana Andray Soro itoy amin'ny farany herinandro avy izao ny dimy fanitsanana ao anatin'ity fananana ity. Lalao 5 avy hatrany no vitaina ao anatin'ireo 2 andro ny sabotsy alahady ho avy izao eny amin'ny kianjana Andray Soro ao anatin'ity fanitsanana ho amin'ny fananana fety de basket izay karakarain'ny Andray Sorty basketball na ny AT2B ity. Samy anana anjara lalao ray avy ireo sokajy 10 misy ao anatin'izany fananana izany. Anokatra izany ny sabotsy maraina amin'ny 7 ora sasany ny sokajy zazavavy latsiky ny 17 taona amin'ny alalan'ny fifandonan'ny JCSA sy Bemray arahany lalao sokajy zazavavy latsiky ny 20 taona imbitol eo amin'ny JCSA. Amarina ny fandaran-dalao ny sabotsy kosa ny fampikatroan'ny Bemray amin'ny Betongolo ao anatin'ny sokajy 1 anomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Lalao roa kosa no ao anatin'ny fandaran-dalao ny alahady izay samy ataony tolakandro avokoa. Anomboka izany ny sokajy veteran izay eo Andray Sorty basketball mpikarakara amin'ny ekipana Ambatobe ary ao aorian'io kosa ny lalao ny sokajy NMB ifampikatroan'ny Anjara Basket Club amin'ny Ambatobe. Ary farany amin'ny vaovao maneran-tany taranja baolina kitra dia ivoaka rahampitso 7 novambra ny anaran'ireo mpilalao 3 miraha sy 3 miraha vavy sisa tavela hiady ny FIFA Ballon d'Or izay avoaka ny 7 janoary avy izao any Congress House en Zurich izany hoe ny foben'ny FIFA izany. Ivoaka rahampitso ihany koa ny anaran'ireo mpanazatra 9 mianadahy izay hiady koa ny toeran'ny mpanazatra mendrika maneran-tany amin'ity taona ity. Misaotra ny andro lalaintsika teo amin'izay vaovao ny fanatanjahantena izay amin'ny 7 sy 13 minitra izao eto Madagasikara ny maripana dia milatsaka kely raha oharina ny tamin'ny omaly 18 degré Celsius io ny mafana indrindra tsy dia iova firy io fa 17 degré Celsius kosa ny mangatsika indrindra. Ny masoandro dia mitovy ny tamin'ity herinandro ity amin'ny 10 ora sy 3 minitra izy no miposaka. Izay koa ny fotoanantsika ny amin'ny androany rahampitsika mifankahita eto ihany amin'ny logité ny tena kosa dia mifankahita aminareo amin'ny alatsinainy veloma daholo. RTL, nanolotra ho anao teo
Ny Le JT miaraka amin'ny art de vivre. Cornstick mampifalantsika atao anatin'ny Le JT. Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT.